maty andrano nisy trangafily tao anatin'ireo volana. Ontry ny fahampitehana 7 tena nisy ny fifanarahana ary mivadika dity izany ny taona 2024. Tiako Madagasikara, fanarenana, fanatsarana ary fampandrosoana ny tanjona. Alatsinainy 3 septambra 2024 ampifaliana indray tongolasy tongovavy notsidihany sampanafampalalam-baovao ny tokantranao amin'izao alina izao manatitra ny araba ary manasanao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny varany. Pejiny sosialy avy hatrany isantarantsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Mbola tsy fahavaratra kanefa dia miakatra be sady ny rano maloto eny Andravoangy. Mpivarotra manodidina ny 70 no tsy afaka manao ny asany andavanandro. Manginy fotsiny fofona maimbo sy loto iainan'ireo manodidina atato anatin'ny 5 andro izay. Avoatotonana andavanandro ny mponina, na izany eo amin'ny fitediavana na ny fivezivezena indrindra ny fahasalamana. Efa antaonany maro no nisery ity olana ity ireo mponina eny an-toerana, saingy tsy misy hatramin'ny androany ny vahaolana sy asa mifanaraka io arana izao zava-misy izao. Fanadihadiana eo amin'ny sary serindran-tsariny Mathieu Princy. Toy izao ny zava-misy ety Andravoangy 5 andro lasa hatramin'ny androany. Tsy misy orana, mbola tsy anaty fotoam-pahavaratra akory kanefa dia miakatra ny rano maloto. Tafidy tranotrano mihitsy izany ho an'ny sasany. Tsy fantatra mazava ny tena antony, saingy no mamfisin'ireo mponina manodidina fa vokatry ny fanorenana tsy ara-dalàna sy ny fahatsetsena ny lakan-drano izao fahavazana ho an'ny maro an'isa izao. Na mpianatra, na mpiasa, na mpivarotra, hatramin'ny mpitatitra, misedra olana avokoa amin'ny fivezivezena, indrindra ny fahasalamana vokatry ny loto sy ny fofona mantsina. Io mahatonga ny rano io trano atao io. Zavatra tangeramina mijery ny tany io angamba dia izao hoe azo anaovana trano. Nefa dia ino anaovana trano dia avoaka. Safady dia avoaka na ty daholo le rano maloto. Izao mipetraka fotsika izy moa nandeha amin'izao. Tsisy mivamy mankaty mihitsy. Tao anatin'ny tsena hoe manao trano ny androm-pamadina nefa izao. Tena vo mihitsy izay aloha e. Tena vo. Izany tsy mandalo eto na zandary mana miaramila na polisy na reny ministera mandalo efa midina eto dia miverina mahita an'izao. Zay no miaro teto. Hoe dia tsisy fanambarana, tsisy vahaolana mihitsy very olona fa zao foana ny ainana eto. Efa mipetraka indray izany zay rehefa fahavaratra dia efa miala ety. Zao ararinina zao ty izy. Maika fa fahavaratra ozy nareo. Pirano aboaka avy eo tsifon-jareo mangady lavaka ry zareo fa misy lavaka 5 safireo dia feno lavaka feno rano le ravaka. Dia ampidin-jareo amin'ny motera dia maika le anina mitsitraka be miakatra be. Tsy orana avy tsinitsina fa dia zao no mahazo anay. Jereo nge ty lotony ary jereo ny anay hatrary anaty anina terika ry anaty dia efa miaina amin'ny zava-misy. Miaina tsy maintsy mandoha vola raha ohatra ka hoe ananina ianao ve andoha vola isaky ny 2 minitra amin'ny sarety. Mianika zavatra avo ireo mpandeha an-tongotra ary miroboka anaty rano raha tsy maintsy andalo eto amin'ity toerana ity. Mihodina an-dalana kosa raha tsy afaka ny anao izany. Velona ny taksi sarety eto, mitatitra olona mifamezivezy izay tsy faina 400 ariary isaky ny mandeha. Mijaikojako kosa ireo fiara mandalo tahotra ny lavaka mety ao anaty rano. Mpivarotra ny ankamaroany ireo mivelona eto amin'ity faritra misy rano maloto miakatra ity. Manodidina ny 70 izy ireo ka ho ireo misehatra amin'ny fivarotana lamba, sakafo sy kojakoja samihafa. Tapaka ny fivelomana, voatotonana andavanandro ary mitraikany amin'ny aty vilany isan-tokantrano izany. Mivarotra zay sady mivarotra boky zay mivarotra friperie. Tena zany zay raha mahalafo mihitsy ny olona tsisy mankaty mihitsy. Dia tena malahelo zay hoe ahoana tsisy fanjakana ve eto. Ohatran'ny fanjakana baro fotsiny ny fiheveranay an'ilay fiainana. Nefa zay olona homan-kanina, olona mandoha pataty zay, mandoha vola mpanjakana. Dalina tsetsina hono io e. Tamin'ny Zomanga nisy tôbila latsaka tao e. Tao amin'ilay hitanao eo ampovoan'ny arabe eo amin'ny rond-point io. Dia tsy afaka nandeha tao daholo mihitsy ny tômôbila. Ka dia mba miengavy zay raha mba misy fanjakana ihany eto mba andraikitra mihitsy fa tena mampalahelo ny malagasy. Sady le malagasy mahafiady daholo mandeha amin'ity ho ny olona nge manana tômôbila le. Efa antaonany maro no nanao antsoavo
ny antsovonjo manoloana ity tranga ity ro mponina sy bevelona eny andravoangy sainga hatramin'ny androany tsy misy fanamboarana na fikitiana na dia fanampanantenan'izany azy ireo tompona ndraikitra voakasika hoy ny fanazavana ho mafimafy ny fahavoazana hatria ny vanim-potoana ny fahavaratra io raha tsy misy fandraisana ndraikitra aingana hoy ny mponina hoe ho amboarina maika zany ty toerana ty tamin'izany dia nefany a hatramin'izao androany itenenantsika izao a mbola tsy nisy hoe fanamboarana tety dia tsika izao a tsy hoe efa kaikaiky fahavaratra fa mbola anatin'ny atao hoe vanim-potoana mbola tsisy orana izao dia izao nefa ny zavatra mitranga ety aminay ety fa nanao taratasy zay a nakany amin'ny fokotany a fokotany rotota satria rotota no fokotany mitondra amin'ity toerana ity a dia efa nanao taratasy a nakany amin'ny lehibe an-tsena dia hoe alefa maka miakatra tanatana tohatra ambony rehetrarehetra any izany vaolana angena sy maritra no tadiavina ireo mponina ety an-toerana tsy vita ny vava sy resaka mbola tabatra fotsiny fa mitakasa mipaka amin'ny sambatan'olona tsy misy ny tamberina ndraikitra hoy ny fanazavana takinahitra sy abatsena ireo mpivarotra kanefa izao no atolotra azy ireo fampitena ny valiny raha samirindra sy mandeha ara-dalàna no ilain'ny mponina vaovao ny trangampiaramonina kosa indray lehilahy iray 7 taona no namony ainy rehefa nitsambikina avy eny ambony tetezany tanjom-bato ny maraina teo namony tena ity lehilahy ity raha nitomba nataon'ireo nanatry maso sy ny teo anivy ny sampana mpamonjy voina naritra ora roa ny fitetiavana azy ary efa tsy nisy anintsondra efa tafavoaka tao anaty rano tao anatin'ny 2 volana dia tafakatra 7 ireo maty an-drano raha nitatitry ny sampana mpamonjy voina fanampanazavana tamin'ny 5 ora sy sasany maraina no sehony loza raha ny fitantaran'ireo manodidina nitsambikina avy eny ambony tetezana ny lehilahy iray ka navadibadiky ny rano izay nitarika ny fahafatesany tery izany ny saoty dia nakivalavala ny rano dia tatiny nahitan'olona azy farany olona anankiray fa tsisy anankiroa izany fa tamin'ny 5 sasany izany ny saoty tao tsy maty avy hatrany ity lehilahy ity raha nitombana nataon'ireo manodidina fa mbola velona matoa navariny rano miala lavitra ny tetezana misy vato sy lavaka mantsy ambany tetezana ka maty avy hatrany tsy tafiala anaty lavaka ireo misaoty avy eny ambony misy vato ery ambarasery misy vato be ka tanareo kororo vato io dia rehetra zao ianao hoe misaoty avy eny ambony atoka dia mitotona ao an'ilay vato dia tsy tafavoaka anatin'io lavaka io fa matoa anao mbola tafavoaka tao a dia velona izy zany dia tsy valavalany rano nakaty zay tsy za aloha tsy nahita hoe fa tsy reniko anareo zany fa za tsy nahita fa zay zany no misaoty izy dia nakivalavana ny rano dia tato hitan'le mpatsaka teto le mpianjom-poko teto akaiky teto tranga efa mateti-piseho ety amin'ny toerana ity ny tranga tahaka izao raha ny fanazavana be dia be mihitsy zany mamony teny eo fa tsy hoe anankiray fa matoa madaholy tery zao tery apita terina nasa tongotra fotsiny izy dia tery dia nalama dia nilasa ny rano tao koa dia efa nitsingevana vao hita amin'ny polisy hitan'ny pompe moa fa tsy mipolisy tamin'ny 9 ora sy sasany mahirikely no naray antso ny mpamonjy voina tamin'ny 9 ora sy 5 no nanomboka ny fitetiavana ilay lehilahy ora roa tao aorian'izay vao hita ny vatany izay efa tsy nisy anaintsony niomany zahay tamin'ny 6 sy 14 minitra zahay no nilatsaka tao anatin'ny rano ary nanao avy hatrany ny fikaroana rehefa nanao fikaroana moa zahay adiny 2 no nanaovana ny fikaroana zay vao hita ny lehilahy anankiray zay voalaza fa namony tena moa izy io araka ny fitantaran'ny olona zay nanatry maso tsambikina avy eo amin'ny tetezana le tetezana makany amin'ny Jimboscoro iny teo izy no nisaoty zany dia tsy tanatsony zany ny ainy rehefa hitanay izy adiny 2 taty aoriny zany teo tamin'ny 1.7 teo zahay no nahita azy fantatra raha ny fizanana ataony mpamonjy voina ny razana fa razafindramamy Augustin no anarany ity tovolahy ity ary 7 taona nilaza ho tsy nisy nafantatra azy ireo mponina teny amin'ny manodidina hatramin'ny fotoana ny lahy ny sampana mpamonjy voina teny an-toerana mbola tsy hita ny fianakaviany tamin'ny ora zay ny lahy ny mpamonjy voina teny an-toerana dia mbola tsy nisy nahalala na ny fiarahamonina teo na ny manodidina zany tsy nisy nafantatra mihitsy ilay olona hoe iza io olona io zany hoe mety olona mpiavy zany le olona raha araka ny voalazany amin'ny fokotany tafakatra 7 ireo maty an-drano no sany ny mpamonjy voina ny volana aogositra sy septambra teo na mitandrina izy ireo ny amin'ny tokony ambelony rehetra sy ny mpampiasa rano isoroana ny loza tahaka izao indrindra amin'izao fotoana manakaiky fahavaratra izao ijany eo amin'izay vaovaon'ny trangam-piaramonina izay ny isika tao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity
raim-pianakaviana 4 taona no maty voatifitry ny jolahy teo masony vady amanjanany tao Ambohijà Fitoamasina rehefa andeha hamonjy vodiny. 5 mianaka izy ireo no teny ambony moto ka ilay raim-pianakaviana no namony ainy. Tsy nisy nahina kosa ireo vady amanjanany. Vola manodidina ny 5,000 ariary no lasan'ireo jolahy tamin'ity fanafiana ity. Fanampanazavana. Teo imaso ny vady amanjanany rehefa andeha hamonjy fodiana avy nanao ny asa fivelomana andavanandro no nitifirany jolahy mirongo basy ny raim-pianakaviana iray tao Ambohijà Fitoamasina ny farany herinandro teo. Jolahy 2 no nifanetra tamin'izy 5 mianaka nandeha moto. Tsy nisy alararo fa avy hatrany dia notifiriny ireo mpanao ratsy teo amin'ny fony ilay raim-pianakaviana. Namoava voalasa kely tsisy ray metatra fa ataonay moka rehefa mody dia mijerijery eo amin'ny lalana iny zany hoe iza ny olona mipetraka eto. Dia andalo teo zay dia misy olona maromaro mipetrapetraka amin'ilay pneu iny. Dia vao niala kely tsisy atsasa metatra angambany zay. Dia sendra nitodika tapoka dia nahita lehilahy anankiroa mitana basy kely le ohatra ny basina ankizy kely reny. Dia ny anankiray tamin'ny rindrina taty tonga dia nanao ohatra zao dia ny anankiray nanarina. Za tsy natafy teny intsony tonga dia niteny hoe basy adiny ondrika nanao ohatra zao. Tonga dia nanatona anay izy tonga dia nitifiriny teto. Le zanaka keliny anankiray nefa tao amin'ny devant tsy nitifiriny fa tonga dia izy no nitifiriny. Dia rehefa voatifitra amin'izay izy tonga dia ndray nidaboka 5 mianaka. Ny anjerana no ohatra zao dia amin'le tsilo kely iny zay dia le zanaka keliny teo amin'ny devant no teny ay dia ataoko fa izy no voatifitra. Avy teo naremiko aloha le zaza dia tafatsangana izy dia le zaza anankiray nitazomika ohatra tamin'ny tanana. Avy teo amin'izay nekohaka le vady. Nisikafaka ohatra zao efa iny efa misy raha be teto. Za tsy mbola nahita tamin'ny foana. Jereko ny masiny efa nihiratra. Tsy tafiteny intsony izy. Nitsapaka ohatran'io. Tsy nitaraina izy. Nitsapaka ohatran'io mbola nafana. Zay na tonga ny antsy tikitika tonga tany anefa zay efa. Zay le tikitika ray niditra napiditra anazy zay tao afara zay niditra le zareo mivoaka. Mpivarokena tsy lavitry ny PP Ambohijà ny tenany. Manodidina eo koa no misy ny toeram-ponenan'izy ireo ary nokendrena mihitsy le raim-pianakaviana. Ny antsy vonjy ihany ny vadiny saingy tsy nisy sanan'antona ny manodidina no nitahotra raha ny fanazavany. Izy teo amin'izay moka zany antsoantsy vonjeo raha olona fa maty ho mivadika maty mivadika dia le olona moka natahotra dia nikisaka dia ny antsy tikitika tsy nisy nanatona le tikitika ohatra ny natahotra dia avy teo le vehivavy le vady natany teo ampita no tamy dia ny antsy tikitika dia tamy izy nanatona ny ao izy hoentina tikitika izy fa hoentina amin'ny hôpitaly dia lasa iny nandeha tany amin'ny hôpitaly. Tonga tany amin'ny hôpitaly nefa tsisy fanafany tonga dia nentina miverina ny hody izy. Tsisy ninona azy nay natao. Tsy taitra ireo jolahy nanao ity asa ratsy ity. Tsy misarotava akory izy ireo ary mbola nahavita namelona ny moto nentin'izy ireo saingy tsy tanteraka izany fa tsy nety velona ilay moto. Vola mandinika 5,000 ariary no lasan'ireo jolahy. Jista basy kely tsy nitondra ninina nandeha tongotra zareo namba zareo ara ny za ny antsoantso vondreo tsisy olona nanatiny ara ny antso vondreo nisy nanatiny izy mbola namelona moto e. Avy teo moka zany dia antso vondreo voalohany iny miverina izy andeha ohatra zao taminah dia miverina ny ondrika nitodika anakany an'le vadika rehefa nalainy le moto dia mivelominy tsy nety velona dia nisokafany amin'izay le malina tao fa nisy vola ngamba tanaty malina tsisy ninina nefa tao anaty malina fa zinga sy lamba mibabena zaza ny tao dia narinina voakany teo le lamba dia lasa izy fa le zinga no netiny dia navelany teo le moto dia lasa. Miatra aminaina tsy fandriam-pahalemana ao Toamasina ankehitriny. Tato anatin'ny andro maromaro zao nisesy ireo fanafiana mitampiadiana na minona sy nandratrana olona. Tsy ao Toamasina ihany anefa no anjakany tsy fandriam-pahalemana fa efa manerana ny nosy mihitsy. Pejiny politika kosa indray. Kandida manana ny maizy azy ny kandida natolotry ny antokotiko Madagasikara eto Antananarivo renivohitra ho nisy olom-bavam-bahoaka Maître Antra Razafimanantsoa. Safidy ny mpikatroka mba ahafana manao iatsakany sy andavany ny vina fampandrosoana sy ny fanavotana efa noman'ny Flora Valmanana marika ho an'ny vahoaka malagasy eto andrenivohitra Madagasikara hoy ny fanazavany Germain Mezanary mbola afa-tsara. Mazava ny tanjona apetraka ny antokotiko Madagasikara sy ny firaisan-kina ho an'ny mponina eto Antananarivo dia ny fanarenana, ny fanatsarana ary ny fampivoarana ny renivohitra sy ny mponina ao aminy. Misy vina sy paikady napetraka ny Filoha Marika Ravalomanana izay efa nampiasaina tamin'ny fotoam-pitondrany teto andrenivohitra ny taona 2017. Ny fampitehana misy ankehitriny no nahatonga ny famerenana indray io paikady sy drafitra io dia ny fanarenana an'Antananarivo na ny fara izany. Fanapahan-kevitra noraisina manoloana izany ny fametrahana an'Itojo Ravalomanana ho kandida ho ben'ny tanàna eto Antananarivo
rehefa nosakana ny fanjakana ny firotsany filomarika ravalomanana fa nampahan-kevitra ny raisin'ny solom-bavam-bahoaka atimy sy ny mpikatroka mba ahafahana mametraka sy mitondra ireo viana efa napetraka ny filomarika ravalomanana ho fanarenana Antananarivo izany. Fa rehefa vita moa zany hoe ty zany ny critère ty ny profilan'olona dadavintsika dia ny faratany amin'ny tojo ravalomanana le anarana de miala zany ravalomanana de tonga ravalomanana satria zay no niposen'ny ty mpitondra fanjakana ty tsy avaty amintsika zany zay tsy sitrapontsika zany zay zavatra zay tsy sitraponay avaty zany mo ataoko hoe tsy sitraponay fotsiny hoe miala ravalomanana de nisolo ravalomanana fa le fanjakana no tena nanosika an'izay ary natonga an'izay scénario zay izareo zany no natonga an'izay zavatra zay tsy fantatro tsy nieritreretiny ve sa everiny sa namavaniny ve ny sous-estimeny ve tsy fantatro anjaran'zareo mieritreritra zany fa zareo no name chance ny ravalomanana nanolo ravalomanana amintsika miteny zao zay zany ny zavatra mipotra amin'izao fotoana zao. Teraka teto Madagasikara nianatra teto Madagasikara ary mahalala tsara ny olana iainan'ny mponina eto Antananarivo amin'izao ny kandida natolotry ny tim azo antoka ihany koa ny fahatanterahany asa zay efa nomanina ho an'Antananarivo satria betraka efa ara-politika sy ara-pitantanana manodidina azy ho iatrany ny fanazavana. Tsy hoe zanaka mpanan-karena izy zanaka milliardaire izy de hoe miavonavina sy manao tsinitsinina ny hafa tsy mbo hitanao amin'ny tojo mihitsymihitsy zany na ny mpiara-miana an-traminy ara nafantatra an'izany daholo hoe hitojo ravalomanana tamin'izy tany am-pianarana mpianatra Saint-Michel zany dia nisy be deaibe zay nyraisiny tao fomba fitezana tao zany éducation nitazominy hatramintsika miteny zao ka na efa tsy mifankahita mataona ny be ara risy mpiara-mianatra tamin'ireo tsy mba miavonavina mihitsy zany tojo ravalomanana zany. Fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 2018 reny tao arina tao ambadika tao tojo tsy mipotra izy rehefa misy fotoana hoe miaraka eo ny fianakaviana zany de eo izy fa jamais izy hitanao hoe nanelongelona nanalokaloka an'izany datan'izany fa izy nanana ny traikefa nanana n'le expérience nanana le fahaizana ihany koa migere ny situation rehetrarehetra tao ambadika tao. Tsy miova ny fototra ijoro ny antoko tim tsy miova ihany koa ny paikady ho fanavotana ny vahoaka malagasy izay napetrany izany indrindra no anton'izao safidy izao mba hitohizany fitantanana amin'ny fikasana fanarenana sy fampandrosoana an'Antananarivo izay efa napetraka ny filomarika ravalomanana ao anatin'ny tanjany tsara ny kandida natolotry ny antoko tim fa anjara ny vahoaka an'Antananarivo sisa no misafidy raha vonina ny ala na tsy amin'izao fampahantrana sy fampahoriana ho iatrany maître Antra Razafimanantsoa. Mahakasika ny raharam-pirenena izay tena ananan'ireo orinasa nompitehina sy noravaina tamin'ny taona 2024 vola ny fanjakana malagasy. Nisy ny fifanarana nataon'ny fanjakana sy ireo mpandraharaha ravafananana natao tany Maputo taorian'ny fanonganam-panjakana ny taona 2024. Fifanarana ny fantoka indrindra tamin'ny fanonerana ireo faharavana niatra tamin'ireo orinasa. Nivadika ho didy io fifanarana io ny taona 2012 saingy hatramin'izao mbola tsy nomen'ny fanjakana ny onitra ho an'ireo orinasa ireo ho Itabery Randriamanantsoa ny joro vavolombelona. Olana avy amin'ny fanjakana no tsy nahavitany filan-kevitry ny fampihavana nandoa io onitra io raha ny fanadihadiana. Tsy ny an'ny orinasa tiako ihany fa n'ireo orinasa izay potika sy noravaina tamin'io krizy 2024 io. Germain Nomejanary, mbola afatsara. Tena nisy tokoa ny fifanarahana natao tany Maputo ary navadika olalana izany fifanarahana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ireo orinasa no potena sy ny dorana nandritra ny fanonganam-panjakana ny taona 2024 ireny. Ny taona 2024 no nivadika didim-panjakana ny fifanarahana Maputo saingy tsy hita ny fanatanterahana azy hatramin'izao hoy ny ministry ny asa-panjakana teo aloha avy amin'ny mouvance Zafi Albert tamin'izany fotoana. Ny teo anivon'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy no olana satria tsy nahiny tako tamin'ny fanjakana ny fampiarana sy ny fandoavana ny onitra andraiky nenefa izany ary tokony tsy olon'olona manoloana ny tsy fandoavan'ny fanjakana izany ny CFM fa tokony ijoro amin'ny anjara andraikitra napetraka taminy ho iatrany Itabery Randriamanantsoa. Tapaka tao 70% an'ny comité international ny fanovaondry 30% asika malagasy rehefa versesika malagasy ny 30% de versen'ny comité international agnovaondry ary agnisan'ny tao zany ny fanagnano ravalomanana zay potika hatramin'izao sy mbola vitan'ny CFM
na voalohany TFM mandaa voalohany na CFM faharoa io ne signany maraka mabe debe raha Madagasikara na olo victime gadgadranao que misy ny vérité réconciliation nationale ny gadranao fotsiny izy simba ny fanagna ny rehetra tsy maintsy jerevanao rehetrarehetra dola. Ny teo anivon'ny fanjakana no sakana tamin'ny famoahana ireo ondra ireo raha ny fanazavana nataony filohan'ny CFM teo aloha. Raha ho an'ny orinasa Tico fotsiny dia tsy latsaky ny 500 miliara ariary izany. Betsaka nefa ireo orinasa hafa lasibatra toy ny Courts, ny Jumbo tamin'ny fotoanandrony, ny Supreme Center, ny RNM sy ny TVM raha tsy teny afa-tsy ireo. Mila ny fankatoavan'ny gouvernemanta hoy Maka Alphonse ny famoaham-bola ka izany no antony nahatonga ny tsy fivoahan'ny onitra hatramin'ny farany fotoam-piasan'izy ireo. Raha fehezina arak'izany dia ny fanjakana no tsy nanome onitra ho an'ireo orinasa no potehiny ny taona 2024 ireo. Tokony tsy arefarefa amin'ny tany ady hevitra fa apetraka ambony ny mahasoa sy mahatsara ny firenena sy ny vahoaka malagasy hoy ny antoko politika otrikafo manoloana ny filazana ny fifandovam-pitantanana. Politika no resaka eto ary zavatra fahita maneran-tany ny fameloma-maso ara-politika ka tsy tokony an'ny ady hevitra. Mila manaova ny fomba fanaovana politika sy fijery politika raha tena mpanao politika marina. Tsy ionona amin'ny filazana sy fanaratsiana tsy hitondra soa ny firenena sy ny malagasy hoy ihany Eliara Bevahiny teo amin'ny fandraisam-peo ny Germain Mejanary sy mbola havatsara trano. Mahavelom-panantenana ny fahitana endrika vaovao misehatra ara-politika ao anatin'izao vanim-potoana fiomanana ho an'ny fifidianana ho ben'ny tanàna izao hoy Eliara Bevahiny. Mitaky fanaovana politika na pratika politika vaovao ny firenentsika ankehitriny. Ny mahasoa ny firenena sy ny hoavin'ny vahoaka malagasy no tokony hipetrahany ady hevitra. Mila tsioka vao ara-politika ny firenentsika ary tantaraka izany amin'ireo mikasa irotsaka hofidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Azo antoka ny sy ny ainga vao ho an'ny firenentsika raha toka tena misy ny fifantohana amin'ny fikatsana anova ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara hoy hatrany ny faneho-kevitry ny filohan'ny antoko otrikafo. Ilay izy nahoana ny firenentsika koa nefa dia tena hoe famitady an'izay mitaky an'izay fanofan'izay mihitsy na ny pratika politika na ny mpisehatra politika ozy hoe tena mitaky an'izay mihitsy ilay izy ka io tsy vitana hoe lay olona fotsiny no vaovao fa sanatria ozy raha mbola mitoetra ihany ny lay pratika izay efa hita hoe tsy mahomby teto amin'ny firenena dia ozy hoe vao maika mandisy fanantenana ny vahoaka malagasy zany ka antenaina zany ry zareo ireo mba ozy hoe hitondra rivo vaovao amin'ny fanaovana politika eto amin'ity firenena ity dia samy hiaraka anaraka an'izay eo zany moa tsika dia ho hitantsika ny avizotran'ny raharaha fa na izany naty zany ary aloha dia ozy hoe ny antoko politika efa manomboka mamoaka olom-baovao ozy hoe fa zava-dehibe zay za ndray tsy hiditra amin'ilay ady hevitra hoe zanakiza na zanakiza tsy haniny any ady hevitra ozy hoe na tamin'ny tantaran'izao tontolo izao arange misy an'izany fantatsika ohatra tsy Frantsa nge misy ny Marine Le Pen izay nandrimbon'ny ray ihany za Marine Le Pen ny any Korea Avaratra moa izay tsy dia tena be piresaka io dia fantatsika hoe nanomboka tany amin'ny ray be any hatratria amin'ny zafikeliny amin'izao fotoana izao fa ozy hoe ratsy izay pratika izay raha ohatra tsy hitondra fanovana fa za ndray tsy dia tena mahita olana amin'izy raha ohatra hoe tena hitondra fanovanana ho an'ilay firenena satria izao koa ne tsy misy koa nge aloha lalàna mametraka hoe tsy azo ataon'ny ray sy ny zanaka na ny reniny sy ny zanany zany no mifandimby aloha amin'ny fomba fitantanana ny firenena fa kosa ozy hoe raha ohatra l'izy ka tena hitondra fanovana dia za zo za manokana tsy dia tena mametraka ady hevitra amin'izay. Maloto ny fanaovana politika eto Madagasikara ho ihany ity mpanao politika ity. Misy ireo milaza azy ho mpanohitra kanefa ataon'ny fanjakana fitaovana amitahana ny vahoaka. Izany fomba fanaovana politika izany dia mitaky fanovana avokoa ho hiatrany ny fanazavana. Zany nge rehefa tena jerenao le izy dia ohatrany mahita ihany ianao misy aty amin'ny sehatry ny fanoherana koa nge kilalao an'ilay mpitondra fanjakana ihany zay zany mahatonga an'ilay izy ozy hoe tsy mandeha ilay aty amin'ny sehatry ny fanoherana satria ain'ilay mpitondra fanjakana no milalao an'ilay izy zay zany ilay pratika ozy hoe tsy maintsy hovana eo ilay pratika politika fa eo ihany koa ilay foto-kevitra politika izay mila mazava tsara zany ao anatin'izay fa matoa zany
misy ireo le majorité silencieux zay tsy mitsahatra no mitombo isan'andro satria le fomba fanoantsika politika satria le foto-kevitra politika tsy mazava mihitsy zany le izy fa de ozy hoe raha mijery ngenao ny any ivelany mazava tsara samy te hampandrosan'ny la Frantsa na ny akavia na ny ery akavia na ny ery akavanany fa izy de mizara mazava tsara fotsiny hoe ny anankiray zany mieritreritra hoe akaty akavia tsika raha hampandrosan'ny Frantsa, ny anankiray mieritreritra hoe akaty akavanany tsika mifampandrosana ny Frantsa fa lay fiarovana ny tombontsoan'ny Frantsay mipetraka eo foana. Zay zany le izy, ny anankiray manome vahana ny mpanambola, ny anankiray manome vahana ny vahoaka majinika na ny mpiasa ao anatin'izy fa eto Madagasikara nge tsy hitanao mihitsy ny fiavahany zany eto e. Zay zany le izy matoa potika ty fireneny ty de ozy hoe io kosa aloha samy tompona andraikitra samy nandray anjara famotehana an'le fireneny de zay zany le fandegrehany no tsy mitovy eo anatiny. Tsy miovaova hevitra raha olona tena mpanao politika satria manana foto-kevitra mazava ary mahafantatra ny lalana ahatongavany amin'izay foto-keviny izay. Nanimba ny fanaovana politika teto ny famadihana palitao ka nahatonga ny ampahany amin'ireo olom-pirenena tsy iraika intsony amin'ny raharam-pirenena ka milaza ho leo politika. Raha ny tena marina dia leo ny fomba fanaon'ireo mpanao politika ny ampahany betsaka amin'ny malagasy satria mahita izy ireo fa lasa fitadiavam-bola sy voninahitra ny fanaovana politika eto Madagasikara. Ny politika nefa dia natao anatsarana fiarahamonina, diso ny fiheverina fa tsy misy idiran'ny politika ny andavanandro. Porofony zany izao iainany malagasy izao. Ny politika sy ny fanaon'ireo mpanao politika ratsy fanahy no mahatonga ny firenena sy ny malagasy mikoroso fanahy toy izao. Arak'izany tsy maintsy miova aloha ny toetrany sy ny fomba fanaon'ireo mpanao politika amin'ny mampitarika azy ireo amerenana ny vahoaka izay olom-pirenena feno, olina sy anaraka akaiky ny fizotro ny raharam-pireneny. Vaovao manodidina ny fifidianana. Nisaotra manokana ny filoana atokotiko Madagasikara sy ny birao politika Foibe nipicatroka fototra eo amin'ny tima alakamisy vontovorona manoloana ny fanekena ny kandida natolotry ny fototra. Azo antoka ny tsy fiovan'ny fototra irona amin'ny fampandrosoana ny tanàna izay efa napetraka manoloana ny kandida izay nahazo tsodrano ho an'ny antoko ao amin'ity komina ity. Etsy ankilany dia miantso fiaramentany vahoaka ao an-toerana ihany koa izy ireo mba hanatrarana ny tanjona napetraka dia ny fampandrosoana ny tanàna alakamisy feno arivo. Germain Omejanahary, Tahiriny. Mazava ny tanjona ho an'ny kandida natolotry ny antokotiko i Madagasikara ao amin'ny komina alakamisy vontovorona, komina tsara tantana, komina mandroso, vahoaka misitraka tamberina andraikitra. Isan'ny foto-kevitra iorenany antokotimo marateo ny fijerena manokana ny vahoaka maro anisa ka mifameno ny paikady fampandrosoana izay efa nivolavolaina sy ny fototra iorenany antoko. Antoko manana etika sy deontolojia politika ny tim ka mitako finiavana avy amin'ny olona natao ompitarika ny fampafantarana izany any amin'ny vahoaka ka isitrahany izy ireo ny tombotsoa eo amin'ny fitantanana miainga avy eny ifotony. Leo no sady zanatany eto amin'ny tanàna mbola nomenao nanome toko koa zahay fa io zany no atolosanay ka tsy nisy parasitage maro ny te hitsofoka ao anatin'io zavatsy io fa namaly ny etaetanay nareo ka dia makasitraka mankatelo anareo zay fa de hanao zezaka tao manentana an'ireo diso lalana izay atao hoe tsy ao anatin'ny atoko ary manana safidy fa io no ampandrosony tanàna dia mirotsaha ao anatin'ny antoko tiako Madagasikara ary miverena ty ao anatin'ny antoko hanoana ifanoana isika ampandrosony ty tanàna alakamisy votovorona ity. Ho an'ny Foibe, ekipa Foibe ny birao politika rehetra eo ambany fitantanany président Marc Ravalomanana. Nahazo mandany tenako avy amin'ny antoko tiako Madagasikara ary tena isorana eram-po eran-tsaina ny fahatokisan'ny Foibe an'izay kandida atolotry ny bazy ety alakamisy feno arivo zay. Taky fiarahamentana sy firaisan-kina nefa ny fanatrarana ny tanjona napetraka ka iantsony izy ireo ny fiaraha-miasa sy fanomezan-tanany indrindra fa ho an'ireo mahatsiaro fasahirana amin'izao fotoana izao. Mitaky fiovana isika kanefa mitaky andraikitra avy amin'ny tsirairay ihany koa ny ahatongavana amin'izany raha ny fanazavana hatrany. Any Mahajanga kosa indray kandidany antoko ery vaovaon'ny Madagasikara fatohanan'ireo fikambanana ara-drazana ara-pinoana sy ny firaisan-kina tsy ao anatin'ny prositeny ao amin'ny komina Mahajanga voalohany ny Flot national ny HVM Rivo Rakotovao araka ny certificat d'enregistrement de candidature azony navoaka ny CENI. Misy 7 ireo mpanolotsaina préaliste aminy amin'ity fifidianana kominaly ity.
Lafombavao hafa tanteraka kosa indray fandresena miezinezina azony ekipa malagasy ny fahazonany medaly volamena tamin'ny fifaninanana First Global Challenge 2024. Vokatry ny asa mafy, ny fitiavana ny siansa sy ny teknôlôjia ary ny toetsaina miara-miasa anaty vondrona no nahazahoana ny fandresena. Araka izao fanadihadiana manaraka izao. Team Madagascar. Madagascar. No porofondro mpianatra malagasy ahitana Antojo Emerick Rajomarson avy amin'ny Richley School of Madagascar Andribe, Saza Andrindrirara ny kilasy famaranana sokady C avy ao amin'ny lycée Marie Manjakandohalo. Aina finaritra manandray be mpianatra grade 10 ao amin'ny Vision Valley School Talata Mady. Marso Grace Raoulson classe seconde ao amin'ny lycée Condorcet Les Petits Lascar Sabotsynamena. Alnour Marie Ramamondsoa classe famaranana TGI ao amin'ny collège Saint-Michel Amparbe. Famanana ny toerany ary tsara indrindra i Madagasikara amin'ny alalan'ny fandraisana fanamby avolenta. Mafimafy ny fifandonana fa tratra ny tanjona hoy ny fanazavan'ny mpifaninana iray. Yes. Voninahitra lehibe ho an'i Madagasikara voalohany tamin'ny First Global Challenge fika no tanatin'ny Winning Alliance. Tena faly izahay ary tena ravo tokoa. Ny fitaintainana nandritry ny fandraisana valina satria nisy match ary miaka-midina eo ny rankine. Fa avy eo izahay nahay fandamina tsara tamin'ny alliance sy ny contre alliance miara-miasa tsara ka mety tsara match nahazo point betsaka. Okay. Mihoatra lavitra noho ny fifaninanana robotika ny First Global Challenge. Fotoana nahafahan'ny tanora miara-miasa, manavao ary manolotra vahaolana ara-teknika manoloana ireo fanamby lehibe maneran-tany. Lohahevitra iray no asongadina isan-taona toy ny angovo azo avaozina na ny fahazahoana rano fisotro madio izay ahafahan'ny rehetra mandray anjara sy miara-miasa ho amin'ny ho avy tsaratsara kokoa. Ny 9 ka hatramin'ny 7 septambra lasa teo tany Athènes Grèce no nanaovana ny First Global Challenge 2024 izay niompana tamin'ny lohahevitra Feeding the Future, adika malalaka hoe ny politika ny sakafo ho an'ny ho avy. Izany hoe ireo fanamby momba ny famokarana sakafo maharitra, vahaolana robotika izay anampy amin'ny famokarana sakafo sy fitsinjarana rano vaovao. A little late, but they're here. That's Madagascar and Moldova. Farany ao amin'ny maresaka avy any ivelany. Mitohy hatrany ny fanafian'ny Israeliana ny Hezbollah au Liban. Sarotra ny toetra raha any an-toerana indrindra taorian'ny famonoana ny Hassan Nasrallah, filohan'ny Hezbollah. Mampanahy ny zava-misy ao an-toerana na ara-politika na ara-toekarena indrindra ny ara-tsosialy. Etsy andanin'izany dia vonona ny ampiatra ny fifanarana izay mitaky ny fialan'ny Hezbollah any amin'ny sisin-tany Israeliana i Liban raha ny vaovao farany. Libanais anjatony kosa nonidina andalam-be tao Paris omaly mitaky ny fampitsarana ny fanafiana Israeliana ary ny ampangany Frantsa ho manohana ny Israely amin'izao fanafiana mamon'olona izao. Andoravony Arsoa, Andry Rakotomalala. Fitonjato rakely no namony ainy tato anatin'ny andro fitsimonja vokatra amin'ny fanafiana Israeliana ao Liban. Teratany Libanais aman'etsiny no niezaka nitsoaka amin'ny fireneny mandositra ady. Roa isan'andro no iainandreo mponina ny Liban noho ny fanafiana Israeliana. Manoloana izany indrindra dia mpanao fihetsiketsehana manodidina ny 500 ny nidina an-dalambe tao Paris mitaky ny ampitsaharana ny fanafiana nabakabaka Israeliana any Liban. Mitaky firaisan-kinan'olona ny tanjon'izy ireo araka ny ambarana Hassan Daher, mpitondra tenin'ireo vondrona mikarakara ny fihetsiketsehana. Hatramin'ny andohan'ny tany Gaza, efa herintaona izao dia tsy nitsahatra ny fifamaliana fitifirana eo amin'ny Israely sy Hezbollah izay niafara tamin'ny fahafatesan'ny mpitarika ity vondrona ity. Hassan Nasrallah ankoatr'izay ampiangan'ireo mpanao fihetsiketsehana tao Paris ho manohana ny Israely i Frantsa. Raha mifantatra manko dia nanome fahazon-dalana miisa 707 fanafarana fitaovam-piadiana ny Tel Aviv i Paris ary tsy latsaky ny 20 tapitrisa euro ny vidin'ny fitaovam-piadiana amin'ny adiny Frantsa sy Israely isa taona.
hatreo ny fiarana tombo kilasy tombo vavy fiankasana feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany tao anatin'izay fampahalalam-baovao izao ho arany ao avy hatrany ao aorian'izao fampahalalam-baovao izao kosa ny fandarana Global News ny tenako mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rambitso indray veloma tompo